Video efa nataoko izy tsika averiko indray mandeha satria mbola be dia be loatra tsika magnontany hoe taretra e, fomba akory no ahafantarako ny agence tegna izy, misy olo miresaka amina ato dia za te hakatoky tegna izy sa mpisoloky. Dia raha mahaliagna anao aloha zay dia aza adigno mi s'abonne ary mi partage indrindra fa magnampisy réaction kely na j'adore io na j'aime na tezitry mbola fantako fa hoe mbola ao anao zay. Magnisy commentaire ihany koa na commentaire. Magnamia courage na commentaire magnakiagna dia mbola fantako tsara fa mbola magnaraka tsara antsika ato amin'ny taretra ato. Bon, fomba karakory ny ahafantaragna fa hoe mpisoloky io na tsy mpisoloky? Za tsy hiteny aminao hoe fomba akory ny ahafantaranao fa mpisoloky io. Ataoko système amin'ny banky. Ny banky rehefa mahita misy agny amin'ny vola santoko sy ny tsy vola santoko. Vola tegna izy. Ny banky tsy hilaza aminao hoe fomba akory ny ahafantaranao ny vola sandoko. Fa fomba akory ny ahafantaranao vola tegna izy satria rehefa hitanao ny tegna izy anao tsy very agny amin'ny sandoko. Bon, système ny agence amin'ny ankapobeny, fomba akory ny ahafantaranao ny tegna izy, rehefa fantatranao ny agence tegna izy tsy mpisoloky, anao tsy very agny amin'ny mpisoloky. Zao système amin'ny ankapobeny ny agence. Misy ny partage agny amin'ny facebook, misy ny agny amin'ny internet, google sy ny tariny. Voalohany ny ataonao dia mandefa CV agny amin'ilay agence na io alefanao amin'ny adresse email na alefanao agny amin'ny site web na agny amin'ny bureau-n'ilay agence raha ohatra ka hitanao ilay bureau. Fa tsy agny amin'ny facebook ianao avec sarinao sexy dia miresaka ao. Bon, rehefa nandefa CV-nao agny amin'ny adresse email, site web sy ny agny amin'ny bureau dia asa olo 100 nandefa CV nefa olo 20 amin'igny ihany no tadiaviny. I CV 100 igny avadibadiny, avadibadiny, iza no tokony nahafeno le fepetra tadiavin'ilay mpampiasa. Bon, eo amizay izy mamadibadika. 20 no tadiaviny mety 25 amin'igny antsoviny. Rehefa antsoviny ianao dia commence falifaly anao zay. Fa ampagnanaoviny entretien pré-sélection, zany hoe entretien voalohany hifanintsanagna. Dia misy fifanintsanagna ao. Na afa-po le agence ny entretien nataonao dia ho voaantso anao zay amin'ny entretien faharoa na ho mety fahatelo na mety ho fahaefatra amin'ilay mpampiasa. Mbola tsy tompon-teny farany le agence. Io arany mbola magnano entretien agny amin'ny mpampiasa. Io na appel vidéo na tonga agny sur place azo nataon'ny agent mpampiasa tsara ny mandeha agny sur place na appel vidéo agny amin'ny skype, agny amin'ny zoom, be dia be zare fa professionnel be ny zavatra atao dia tsy agny amin'ny messenger dia mila droit de dossier. Bon, ataontsika hoe resaka messenger. Le miresaka aminao messenger sy whatsapp io. Za zao andeha hiasa aminao. Mahita ao amin'ny facebook za de mandefa aminao message. De fomba akory ny ahafantaranao fa hoe za io miresaka aminao io na tsy za. Bon, ataoko hoe za. Fomba akory ny ahafantaranao hoe tapa-tagnana za ato fa nefa mangalatra sarin'olo hafa za ataoko photo de profil. I sexy-nao io tsy miasa. Tsy io tadiavin'ilay agence, tsy io tadiavin'ilay mpampiasa ka hoe ah sexy izy ity de alaigna. Non! Fa tsy maintsy magnano entretien. Na ny efa aty regny, ataoko hoe managna permis de travail ouvert afarina vady, alaina vazaha, rehefa te hitady asa de tsy maintsy magnano entretien na magnatogna agny amin'ny orinasa na magnano appel vidéo zay nitantaraiko taminao teo de mbola miodinkodigny, miodinkodigny sao de misy problème mandehana hely devant, derrière. Ohatr'izay koa ny atao rehefa misy ny entretien. Sao de olo tsy afaka mandeha anao de mandeha misy kilemegna ka tsy havita ny asany de tsy maintsy ampanaoviny entretien hitany amin'ny masony. Bon, rehefa vita ny entretien niaraka tamin'ny mpampiasa de commence eo amizay raha niteny izy hoe vous êtes retenu nanody anao ka mbola nantsoiny agence magnaraka dia commence eo anao falifaly fa ento ty reto dossier reto commence eo anao falifaly amizay ah commence mandeha amizay dossier-ko amizay. Tsy voatery ho hisy passeport anao alohany anao andefa CV-nao satria ah za mbola tsisy passeport, tsy voatery. Fa rehefa nantsoiny agence après le entretien niaraka tamin'ny mpampiasa anao, izy miguide anao hoe ino ny atao magnaraka, ino ny atao magnaraka, de ireto ny atao magnaraka, ireto dossier ilaigna, ireto dossier ilaigna, ireto dossier ilaigna. Commence eo koa anao raha ohatra ka nitaky vola aminao le agence, de commence eo anao afaka mandefa vola, magnamia vola raha ohatra ka misy zay, fa na de zay mbola mila melomelo fô koa. De igny amizay no lalagna indesinao hiakatra amizay. Mety mazavazava angamba e. Fa ny agence no tokony hagnampy anao. Za tsy miteny hoe gratuit ny agence amin'ny ankapobeny, fa mety misy vola ifegna agny, mety misy vola madinidiniky resaka dossidossier karakaregny, misy visite médicale sy ny tariny, mety misy vola lany agny. Fa amin'ny ankapobeny agence no magnampy anao, no miguide anao amin'ny fikarakaragna amin'ny ankapobeny. Mahaliana anao ny vidéo, mba hiasiany vidéo magnaraka, aza adigno mis'abonne, mipartage, magnano réaction, commentaire ato amin'ny Taretra. Merci.